Izy aloha zany de tena marina, mafy mafy ny fandrarana am'zao fotoana zao a. Zay mijoro a, hitanareo mijoro zay zany, mivarotra sakafo tsy mahazo manao birerarera, tsy mahazo manao mampiseho fahantrana na hoe fijaliana na sahala am'zany, fa tsy maintsy mijoro foana, fa mafy am'izao fotoana zao ny zavatra ny fandrarana. Za mino fa fanjakana tsy hijery antsika fotsiny a, fa efa miteny ohatr'izao foana tsika, mafy mafy a, de anampy ry zareo a. Fa ny tena teniko amin'ny mpandraharaha de ny hoe aleo a miara-mitaky tsika, miara-miteny a, miara-milaza zay zavatra tokony tenenina, fa aza mamely ambadika mandefa ny voa zany a, fa aleo mijoro amin'ny zavatra tsy mety rehetra zany mba ahafahana mandroso hatrany. Ohatra fotsiny a, ho anazy zao, ohatra mikirakira amina fandrarana amin'ny fandraisam-bahiny sy sakafo aho a, de te hilaza zany hoe maninona moa raha ohatra ka tena tia ny fanjakana ny ampandrosoana ny firenena sy ny vahoaka aminy a, mba asiana ny détaxation ana matériel amin'ny fanaovan-tsakafo na tamin'ny fandraisam-bahiny, satria latabatra ray fotsiny vidinay a 15 millions de francs, latabatra ray inox io zany. Amin'ny fotoana io mbola mamoaka azy any amin'ny toerana rehetra io, mbola ady saritaka zany. Raha amin'ny rainy ireo a, de hitan'ny olona avy any ivelany fa manara-penitra ny sakafo eto, sady madio a, zay miasa ato anatiny koa à l'aise a, tsara jerena rehetrarehetra, de mandroso ho azy tsika rehetra zany, ka mba miangavy zany raha mba mety zay.